Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 28 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 29 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Entanina hatrany ny any an-dranomasina mba hitandrina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny mpombaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sambava. Hadin'ny mpanonja hanonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4.5 hatramin'ny 1 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1.5 hatramin'ny 2 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1.5 hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanoram-baratra. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanoram-baratra. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1.5 metatra.